Agnarako Rasoamampionona Roseline Niriela, mipetraka Tanambao, mianatra amin'ny lycée Paul Fort Dauphin. Ny fokontany niaviako boaka Nosy-Be, commune Manambaro. Aminay Nosy-Be misy quartier maromaro. Io quartier io mizara dimy. De eo ny quartier ohatry ny avaratra de misy 200 olo. De eo ny fitambaran'izy dimy quartier zay eo amin'ny 1000 olona eo. De agnatin'ny nagnaivako ny tsy fananana teo eky mba hialana amy mosary satria ny olana misy aminay de ny tsy fisian'ny rano. Eo ny rano fisotro, eo ny rano fambolena. Ny toetr'andro aminay agny amizao de mainky, ndre azon'oragna atiky de misy izy tsy azon'oragna. De ny vahaolana hitako fa mety zany de amin'ny fagnamboara paompy amy rano fisotro de amin'ny barrage hitariha rano mandeha amy tanimbary satria ny tanimbary aminay de midadasiky fa ny rano ny tsy misy de tsy mamokatry izy, sotra tompoko.